Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana indray nanorana anao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka dia ny alahady, alatsinainy ka hatramin'ny talata ho avy izao. Ao anatin'izay raha ny misongadina aloha izany mahakasika ny toetry ny andro dia tsara ny manamarika fa dia hiakatra tsikelikely indray aloha izany ny maripana amin'ny ankapobeny amin'ny faritra maro manerana ny nosy manomboka rahampitso indrindra moa fa ny aty amin'ny afovoan-tany dia somary hita taratra kely izay fiakarana tsikelikely mankany amin'ny 3 andro manaraka izay ny tandrifin-drahona no mety hisy any amin'iny Andrefan'ny Nosy iny satria dia ny ala izay malefaka tsy marin-toerana moa izany no handrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy tandrifin-drahona ny morontsiraky ny Soalala sy ny tapany ilany andrefan'ny faritra Melaky iny. Mandrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'Analamanga sy Vakinakaratra, mahazo an'i Alaotra Mangoro aty amin'ny atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Ambatosoa aty. Misy tandrifin-drahona ihany koa manodidina ny Nosy Be iny. Ny ankoatr'izay dia Mandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mitoetra izay orana tandrifin-drahona izay aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky, ny ilany andrefan'ny Boeny sy Betsiboka ary Vakinakaratra any amin'iny Miandrivazo iny, mahazo ny Bongolava, Itasy ary ny alina dia vinavinaina hisy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny Analamanga. Misy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny manodidina Nosy Be sy Ambilobe aty farany avaratry ny Analalava, ny ankoatr'izay dia saika masoandro mibaliaka hatrany aloha no mibahan-toerana. Mikasika ny maripana kosa indray dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 degré celsius ny mafana indrindra raha ho an'ny aty amin'ny faritra afovoan-tany. Motsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 28, motsiraka andrefana 31 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Raha ny mafana indrindra kosa aloha manerana ny nosy dia any amin'iny Antsohihy iny tafakatra hatramin'ny 36 degré celsius ny mafana indrindra. Mahakasika ny alatsinainy kosa indray dia mitoetra hatrany ny tolakandro ny tandrifin-drahona aty amin'ny Miandrivazo ny atitan'ny Melaky aty, toraka izany koa aty amin'ny ilany andrefan'ny Vakinakaratra aty dia mety ahitana izay tandrifin-drahona izay. Aty amin'ny manodidina an'i Nosy Be dia mitoetra hatrany ny maraina ny tandrifin-drahona ary mahazo ny farany avaratry ny Analalava hatrany. Ankoatra izay, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana ho an'ny alatsinainy aloha dia miakatra hatrany 26 ka hatramin'ny 27 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana ary 30 ka hatramin'ny 32 morontsiraka andrefana, tafakatra hatramin'ny 38 kosa any Antsohihy any. Tohiantsika mankany amin'ny talata hamaranana izay toetry ny andro izay. Masoandro mibaliaka no mibahan-toerana manerana ny Nosy, tandrifin-drahona kely hatrany aloha aty amin'ny manodidina ny Nosy Be aty. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny talata dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28, mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, morontsiraka atsinanana 30 ka hatramin'ny 31, morontsiraka andrefana 31 ka hatramin'ny 35 degré celsius, tafakatra hatramin'ny 38 degré celsius hatrany any Antsohihy any no mafana indrindra. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.